Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 15 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 16 septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra eny amin'ny morontsiraka. Entanina hatrany nefa ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato any avaratr'i Farafangana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,3 ka hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja, 4,3 ka hatramin'ny 4,8 metatra.